Ivoaka rampitsy maraina ny valim-panadinana baccalauréat ho an'ny eto Antananarivo renivohitra ny enany tahapahafana fanadinana vita androany atoandro ny délibération. Notokanana androany ny fitoerana fampielezan-kevitry ny candidat azo andriany anarivelo tany Tomasina sy Ambatondrazaka nanao antsoavy ny candidat ny malagasy miara-miainga mba hiatrehany ny vahoaka malagasy ampitoniana ny fifidianana. Isan'ireo mahazo tombony amin'ny fampielezan-kevitry ny mpanakanto noho izy ireny ny karamain'ny mpanao politika lafo amin'izao fotoana ny fampielezan-kevitra izao. Mikarama isan'andro na avy hatrany dia iray volana izy ireo, ray hatramin'ny 5 tapitrisa ariary ny vola azon'izy ireo isan'andro. Mizara roa mazava tsara ny endriky ny foibe toerana ny candidat eto Antananarivo, saika tsy fantatra mazava hoe aiza ny ankamaroan'ireo candidat ankoatra an'ireo goavana. Misy ireo mpandrera candidat no namaty amin'ny toeram-pivarotana ny foibe fampielezan-kevitra. Ary farany, fatolona tetsekasina, vehivavy indray no niapatra hitan'ny poniny, mpangalatra entana anaty fiara iray no tratran'ny polisy tety 67 hektara. Voasambotra ihany koa ny mpanao sity mahery iray tetsy Analakely, entana tavela tao anaty 3 chevaux tsy hita ny nanjavonany tompony. Good ride andramo fa tsy ho maty antoka ianao. Good ride pneu tsara kalitao mampilamina ny dy mety amin'ny karazan-dalana rehetra. Goudron lalatany lalana be vatovato misy amin'ny rehefa izay ilainao ho an'ny fiara-tsotra manomboka amin'ny 3,7 ariary, minibus sprinter manomboka amin'ny 2,5 sy 1 ariary, fiara vaventy manomboka amin'ny 7 sy 3 ariary. Hitanao manderana Madagasikara Antananarivo Techno Neus Center 67 hektara. Good ride mandeha ampilaminana. Dia mbola faly mitsidika ny tokantranonao indray tompoka lasy tompoka fapy amin'izao hariva izao. Manasanao anaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny Cool TV sy ny Cool FM hatramin'ny farany. Ny lafy ny fampianarana avy hatrany no mboantsika ny fampahalalam-baovao. Ny ena ny tahapahafana tamin'ny fanadina-panjakana baccalauréat tamin'ny taom-pianarana 2024 2024 raha mihoatra amin'ny tamin'ny-taondasa. Raha 740 isanjato izany tamin'ny taom-pianarana 2024 2024 dia nidina 740 isanjato tamin'ity taom-pianarana ity. Ny 720 sy 303 alina tamin'ireo mpiadina 520 sy 703 sy 9 alina no afaka soma tsara. Raha ho an'ny fampianarana ankapobeny dia 520 sy 720 isanjato ny tahapahafahana, raha 720 isanjato izany tamin'ny taondasa. Ny sokajy-tenina ahitana tahapahafahana ambany indrindra, niakatra 10 isanjato ny tahapahafahana ho an'ny fampianarana teknika, 70 isanjato tamin'ny taondasa ary 70 isanjato tamin'ity taon'ity. Tamin'ny 1 sasany teo ny délibération ny baccalauréat 2013. Tsara marina zany fa nivokatra dia ho avoaka petadrindrina ny lycée lehibe manomboka Rapitso maraina ary ho alefa miparitaka any amin'ny Cisco amin'ny faritra manodidina manomboka Rapitso koa. 7,5 ny salanisa farany ambanin'ireo mpiadina afaka ny fanadinana baccalauréat tamin'ity taon'ity araka ny loharanom-baovao voaray. Fantatra fa efa nivoaka ihany koa ny vakasion'ireo mpampianatra mpitsara tamin'ity fanadinana ity. Manodidina ny 1 tapitrisa ariary ka hatramin'ny 5 tapitrisa ariary arakaraka ny alaviran'ilay toerana hanaovana ny hetsika. Lazan'ilay mpanakanto ny karama-mpihira mandritra ny fampielezan-kevitra. Mety ho tafiakatra 5 avoeny amin'izany ny vidin'ny hira noforonina ho an'ny propagandy. Isan'ireo miandry fatratra ny vanim-potoan'ny fampielezan-kevitra arak'izany ireo mpanakanto fanadihadiana. Manenjika fiakarana an-tsehatra folo farafaratsiny ireo mpanakanto mandritra ny iray volana natokana ho an'ny fampielezan-kevitra. Misy koa anefa ireo izay mahavita manao seho 2 na 3 ao anatin'ny iray andro arakaraka ny fifanarahana amin'ilay mpanomana ny fampielezan-kevitra ny fifampiraharahana amin'ny sehatra io. Ny contrat zany dia zao miala eto Antananarivo ianao dia efa lasarge zareo ianao. Efa ho hitan'ny zareo ianao sakafonao sy ny ekipanao zany dia efa zareo miantoka mandram-piverinao eto. Misy ohatra hoe candidat tonga dia manao contrat aminao tonga dia mandritra ny campagne zany ianao dia efa minazy foana. Dia misy koa nefa mety hoe alain'ny candidat hafa ianao androany dia rapitso ianao mety candidat hafa dia afaka ohatran'izay zany satria ny
indraindray mavesatra be amin'le candidat anankiray zany tonga dia miangazenao anatin'le campagne iray manontolo iny ahavory olona anatanterahana fanentanana izay ny tanjona amin'ny fanakaramana mpihira sy mpandihy mandritra ny fampelezan-kevitra tsy ny abetsaky ny olona mivory na izany aza no tanjona farany fa ny vato ilatsaka ao anatin'ny vata ho an'ilay kandida amin'ny andro ny fifidianana mifandringotra amin'ny resaka politika ny mpanakanto mandritra ny vanim-potoana io ka mampiakatra ny karama zany le kapobeny aloha miakatra rehefa propaganda miakatra rehefa propaganda satria ao anatin'io propaganda io zany ianao rehefa manao a dia tsy izay olona rehetra no mahatakatra hoe ianao ny artiste amin'ny karama tsy izay olona rehetra mahatakatra an'izany fa misy ohampahan'olona izay mieritrretra anao ao anatin'le any toko mihitsiny raha ny tokony ho izy tokony hiakatra ataontsika hoe 5 isan-jato fa nararotana ho an'ny mpihira sy ny mpandihy ny vanim-potoana ny fifidianana toy izao vao maika manome vahana ny mahatelo amby 30 ny isan'ny kandida satria tombo ny fifanarahana azon'ny mpihira tsirairay vinavinaina azon'ny mpanakanto ny karamany heritaona na mahery aza ny iray volana natokana ho amin'izany mbola hitoy anefa ny lalao amin'ny fiodinana faharoa eo amin'izay resaka fifidianan'izay hatrany efa saiky miomana amin'ny fiatombohan'ny fampelezan-kevitra amin'ny talata ho avy izao avokoa ireo kandidat 3 amin'izao fotoana izao taratra amin'izany ny fitsanganan'ny QG na ny trano fiasan'ireo kandidat tsirairay avy fanady aty mizara roa mazava ny endriky ny fobe toerana ireo kandidat eto Antananarivo efa saika manana ireo trano fiasany avokoa ireo kandidat rehetra amin'izao fotoana izao saingy ny endriny no tsy mitovy taratra avy hatrany fa arakaraky ny opelan-tanana no bika sy ny paozy ny trano ampiasain'izy ireo kandidat izay matanjaka no tena tsikaritra fa manana trano fobe ampiasaina tsara indrindra ary nandaniana vola be tsy iray ihany an'ireo kandidat fa misy maro mihitsy aza ho an'ireo kandidat sasany dia tsikaritra fa trano fivarotana no ampiasain'izy ireo ka sady mandeha ny asa fitadiavana andavanandro no mandeha ihany koa ny fanomanana ny fampelezan-kevitra ekizelo mbola tsy voisa satria araky ny teniko teo hoe tery dia tery le fotoana nomeny senita dia sady manao mise en place comité de soutien misy nefa tafapetraka dia mbola mijery trano tsy moramora koa mijery trano dia io zany zao no tsy fantatra tsy marina zay tena isan'ny kizay efa mipetraka ny kandidat sasany kosa dia tsy manisy olana amin'ny trano izay ampiasaina no manana ny fampelezan-kevitra izay anomboka amin'ny talata ho avy izao trano tsotra tsy misy sary famantarana na ihany koa trano fiasana ny an'ny kandidat sasany no ampiasaina izay misy ampelan-tanana no ampiasaina ary ny fahavononana no zava-dehibe hoy tsy voatery mitovy amin'ny kandidat hafa hoe tsy maintsy misy QGB miraititraity be vao hoe afaka miatrika amin'ny hiatrika amin'ny fifidiana zay fa manana ny QG zay ary manana koa ny fomba hoentinay miady tsy miatrika zany fifidiana zany tsy ny QG ihany fa ny fitaovana hafa rehetrarehetra dia hitanareo miadanao ihany rehefa tonga tokoa ny fotoana anolohan'ny campagne anazy ny azy fa samy manana ny hantitry ny azy ny kandidat tsirairay avy alao ny vahoaka ny tsara ny zavatra mety hita ny trano na ihany koa ny fitaovana ampiasain'ireo kandidat dia efa taratry ny tsy fitoviana sy ny vola ampiasaina amin'ny fampelezan-kevitra araka ny fantatra mantsy dia maro amin'ireo kandidat ireo izay manana zoam-pirenena vahiny ankoatran'ny malagasy no mahazo famatsim-bola avy any ivelany nanomboka androany ny opération karapanondro maimaim-poana tsy nahitana mpiasana iray aza ny tetsy amin'ny biraony distrika Tetsisotry tamin'ny rora sasany nandalovana teny an-toerana tsy nahitana olona ihany koa ny biraony ovek fanady adiny akatoko ny fifidianana maro ny olona izay manatona ny biraony distrika ahafahana manamboatra na ihany koa manolo ny karapanondro-pirenena ireo tanora izay feno 12 taona eo ihany koa ireo izay anolo-karatra noho ny fahasimbana tsy nahitana olona nefa na dia iray aza any birao zara raha-mpiambina sisa no hita teny an-toerana mitaraina ireo olona izay tonga teny an-toerana anono ny fahitana ny trano izay mikatona avokoa vokany ateraka izay tsy maintsy miverina indray amin'ny alatsinainy ho avy izao misy ny fivezivezena ho hiatrany ireo olona izay sendranay no akan'le izy ilay satria efa izao fa tsisy olona tsony zany atao birao dia tsy hita moa zany hoe ahoana no atao zany tsy maintsy miverina anao milatsinainy mba ny karapanondro fa te satria zaho nanolo karapanondro dia tia taratasiny io tsy maintsy alaiko aty dia tsy maintsy voatery tsy maintsy miandry amin'ny latsinainy eny amin'ny biraony distrika ny Sotry ihany koa no misy ny biraony ovek ho an-Antananarivo faha-efatra izay ahafahana manatitra ny tota-taratasy filatsako fidiana foana ny birao ary tsy nahitana olona na dia iray azy misy olona ko tsisy olona dia mirava nefa mbola mitelo ny tonga teto zao dia tsy misy olona dia latsinainy indray ngambany izany tokoa ny atao hoe mpiasa-panjakana na milahatra lava reny na ihany koa tsy nahitana olona ny birao
na dia nyresaka fahamatorana ireo tompona ndraiky mpanjakana tahaka izao aza dia tsy hita na dia resaka fahamatorana ireo tompona ndraiky mpanjakana tahaka izao aza dia hita fa misy tsy tafita araka izany ny fanovana izay nokasaina natao mandritra ny tetezamita. Fitsenana makotrokotroka no nandraisan'ny mpanohana azy tany Tomasina ny kandida ajo Andriananarivelo androany maraina 9 septambra 2024. Filaharam-be no natao nanomboka teny Ankirihiry ka nipakatra eny Tanambao 5 nanaovana ny fanokanana ny quartier général ny MMM tany an-toeran'ny fanadihadina. Fahavonona tanteraka hiatrika ny fampelezan-kevitra izay hanomboka ny herinandro mitsidika io no naseho ny kandida ajo Andriananarivelo ireo mpanohana azy avy amin'ny distrika maromaro ao amin'ny faritany ny Tomasina. Misy ireo avy any Antanambao Manampotsy, Analanjorofo sy ny sisa. Tetsakilany dia naneho ny fahavononany amin'ny fanohanana azy ihany koa ireo olona nanatrika ity fanokanana QG ity ka ambetindresaka izy ireo tamin'izany ny hoe nahavita asa mivaingana ho an'ny firenena ajo Andriananarivelo nandritra ny natompona ndraiky mpanjakana azy. Ny anohy izany asa efa natomboka izany indrindra no nanolorany MMM azy ka nambaran'ity kandida ity fa tsy afaka hitatana irery ity firenena ity izy fa mila fanohanany rehetra. Fieritreretany namana sasany mpanao politika sasany dia hoe rehefa tsisy fampandrosoana mihitsy dia rehefa tonga amin'ny fifidianana mora no mifidy an'ilay olona any satria mba misy olazaina amin'izay hoe jiro tsy misy araka ny voalazany lehibe afatra asianay jiro trano tsy misy anaovanay trano isika tsy mbo hanao an'izany ary tsy fombako mihitsy no manao an'izany fa mba havadika kosa le tarehimarika anankiray hoe mba 2,10 malagasy no manan-karena dia mba 9 sisa mahandro fa raha ohatra tsy mihetsika amin'ny vidiny vary nefa 2,10 menakavy mahantra mijery vary mora tsy afaka mihinana akory tsisy antony hijerena ny vary io fa ataovy manan-karena zay fa na ohatrinona io na ohatrinona vao vidinay daholo zay ny tanjosika satria tsy misy lasa miteraka tsy fandriampahalemana eo amin'ny fiainantsika ny zavatra misy ohatr'izany. No mafisiny teto fa tsy ny fandresena amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena io no zava-dehibe fa ny fandresen'ny firenena. Fampandrosoana miaraka amin'ny fampihevanana no takiana hoy izy. Tsy mila mihitsy mamitaka vahoaka satria raha vao isika miezaka mamitaka vahoaka dia mitohy foana ny krizy eto amin'ny firenena. Izay taky fanovana tamin'ny natokavana teo amin'ny fitondrana ary tsy tanteraka io fanovana io matoa mbola mijoro sy manohy ohatran'izao. Fiovaovana ny nisy fa tsy fanovana mety mifandiso angamba ny fahenona ny nisy tamin'ny voalohany fa ny anahy fanovana ny nangatahako fa tsy hoe ndao iovaova na hoe ndao ifanolo-toerana fotsiny hoe melarako ty ipetrahanay dia raha ninana 20 izy dinany 7 zay zay tsy nampandroso an'ity firenena ity satria zay fiovaovana amin'ny zavatra atao rehetrarehetra zay mahaveriny vahoaka tsy fatantsony no ale tsy hitantsony mba hoe aiza ny tanjony erahana kanefa raha tsy misy zay tanjony erahana zay raha tsy misy zay firaisan-kinantsika zay dia tsy ho tanteraka mihitsy. Ho taona ny fifidianana dia ho lany soamantsara anao intefa aminao zany ny safidy ny vahoaka maro anisa amin'ny fifidianana zao atao avy io. Andriamanitra ny fiadanana sy manan-karem-pahasoavana ihany koa ny hitainareo ray aman-dreny tsirairay avy mba hifanatotra amin'ny zanaka fa mandimby ka mba fifaliana sy fankatiavana ohatr'izao foana ny fankahitantsika dia tain'Andriamanitra tompoko dia misaotra betsaka. Noraisin'ny tsirairay ny fampidinika sy ny fanakalo hevitra tamin'ireo fikambanana sy mpanohana samihafa tonga teto Tomasina ka isan'izany fikambanan'ny mpianatra avy amin'ny oniversiten'ny Barikadimy, ny mpanao politika ary tangalamena amin'ny faritra iny. Nanentana ny andraisan'ny vahoaka malagasy anjara amin'ny fifidianana ny kandida ajo Andriananarivelo tao Tomasina. Efa io izy, efa vonona izy, efa niasa ho anao. Izany matahotra ny ajo Andriananarivelo vao manomboka ve dia totondry niantra tamin'ny ajo Andriananarivelo ny fanakianana mama ivay nataony tany Betioka Atsimo tamin'ny farany herinandro lasa teo tsy nahazo ny kianjany maki eny Andotapenaka ny solitenany afaka andro vitsy no manomboka ny fampelezan-kevitra.
Efampolo taonany maro no nijaly niaina tao anaty fahantrana ny vahoaka ary tantaratra izany amin'izao toetra raha misy eto amin'ny firenena izao hoy ny PNJ mazava tariny Sylvain Rapetsarona. Very ny soatoavana maha-malagasy kanefa ao anatin'ny fanajana azy ireny no ahitana ny vahaolana ho an'ity firenena ity ho iatrany izy. Izany indrindra ary no nanosika ny Sylvain Rapetsarona namoaka ny andiany voalohany amin'ny Madagasikara sy ny zanany vanona mazava. Boky mirakitra ny vahaolana sy ny jery lavitra hevery ny amoahana ny firenena malagasy amin'ny fahantrana ka hametrana ny Madagasikara eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Loatra ny zavatra tsy mety amin'ity firenena ity. Nataony zareo varoboba amin'ny firenena. Natrapatena rotaona stapana izay hoe tena nijaly ny vahoaka, mangirikivy ny vahoaka, latsaka ambany ny firenena ka dia nanapa-kevitra hijoro. Hijoro hiaraka amin'ny tanora manao firenena Madagasikara vaovao. Manamafy ny fitakian'ireo mpandraharahany fonja androany ny rairay tamin'ireo folo no vavalin'ny fanjakana hatreto. Tsy misy ny fitokonina nataon'izy ireo manoloana izany fa manamafy ireo fitakiana tsy voaray ho an'ny mpitondra avy. Fijerena ampahany ny fitakiana ihany no nataon'ny fanjakana ankehitriny. Tsy mandrahona fitokonan'izy ireo raha tamin'ny nanatanteraka izany ny 9 ka hatramin'ny 10 Aogositra ireo mpandraharahany fonja ireo. Diso izy ny namana satria be dia be le izy, tao le resaka kategoria professionnel, ao le resaka hoe fampitaovana ny fandraharana ny fonja, ao ny resaka hoe mba fanatsarana ny foto-drafitrasa sy ny karazany. Reny zao mbola tsisy voakasa. Ny any mba novaliana zany zao hatreto dia resaka kategoria professionnel. Engane izahay dia mirary, mirary koa zahay mpandraharana ny fonja raha mirary ny tena hatongavana amin'izany 4e République satria misy fiantraikany aminay fandraharana ny fonja zany crise politique zany. Raha tsy teny amin'ny fonja fotsiny zay satria dia raha mahita fa rehefa misy ny crise politique dia mitombo isa ireo mpanao politika miditra ponja ary voamaya manamafy sy manasarotra ny asanay zany zavatra zany. Ny fitakiana mifandray amin'ny kategoria professionnel, ny fampitaovana sy ny foto-drafitrasa ny fonja no mbola tsy voavaly hatreto ary andrasan'izy ireo amin'ny fitondram-panjakana manaraka eo izany. Naomby hatreto ny fiara-miasa ny olon-tsotra sy ny polisy tamin'ity volana septambra ity. Misy ny fifandraisana eo amin'ny rotota amin'ny fampitam-baovao momba n'ireo tranga manodidina ny mponina ialana amin'ny asa ratsy ny jiolahy. Porofon'izany ireto tranga 5 izay voafantina ato anatin'ity fanadihadiana ity. Porofo ny fiara-miasa eo amin'ny polisy sy ny manodidina ny tranga iray teto 67 hektara tovolahy, mpanao sito mahery kavina volamena tamin'ny ramatoa iray no voasambotra ka nentina teny amin'ny komisariany boriboritany fahafito nanaovana ny famotorana. Efa natolotra ny fitsarana androany ity tovolahy ity. Manampy ny polisy pirenena amin'ny fisamborana an'ireo olon-dratsy. Ohatra fotsiny zao hoe tamin'ny 7 volana septambra dia nisy lehilahy anankiroa nanitratra ny olona nanosika moto teny amin'ny boulevard de l'Europe. Dia nampandren'ny polisy ny olona hoe misy olona mampiahiahanay aria manosika moto. Dia lasa nakeny ny polisy rehefa nahita amin'ny polisy izy roa reo dia navelany teo moto dia lasa nitsoaka izy. Dia ny moto zany zao voatazona ao amin'ny vokatry ny fiara-miasa trano dia nisy ihany koa ireo entana alatra voatazona any amin'ny komisariany boriboritany fahafito. Nanakarama azy niaraka taminy hoe akany salon complet sy ny kidorony ny mandrosoy vato. Dia nakeny izy zany nanao an'le asa kandro rehefa tonga teo amin'ny 67 hektara dia niala tao anaty tomobile le vehivavy dia tsy hitany nalehany. Dia ireo entan'ireo zany natirin'le mpamily eo amin'ny boriboritany fahafito amin'ny 7e arrondissement 67 hektara. Dia izay tompon'ireo entan'ireo ndraiky io zany dia angaviana mba hanatona ao amin'ny komisaria. Ny filazan'ny mponina amin'ireo tranga mampiahiahy manodidina ny tanàna no ahafahana manakana ireo jiolahy tsy hanao ny asa ratsiny. Faty faha-efatra hita tao anatin'ny ray volana izao no tsikaritra teny Ampasika io arivo io. Raha ponina teny an-toerana ny rota amin'izy ireo dia vehivavy iray tsy zanatany eo Ampasika indray no hitan'ireo manodidina androany tamin'ny 4 ora sasany. Faty tao anaty tsikafona tetsy Ampasika io arivo io tamin'ny 4 ora sasany. Ponina miasa eo amin'ny manodidina sy ireo ankizy no nahita ilay razana. Razana tany avokoa ny rota amin'ireo 4 hita anaty tsikafona tetsy Ampasika tao anatin'ny ray volana teo. Nantso ny mpitandro filaminana sy ny mpamonjy vonatrany ireo nanatry maso. Izay moa nampiakatra sarety zany teo dia taitra hoe inona tombokotsana be.
Ai direvana fa olona zany izy dia za mihitsy ara moa ny antsan'ilay pompier hoe tena misy olona ty fa tena aloha tsy no pompier izay no natokavana io zavatra ty hoe fa io zany a mety efa hoe 10 andro na sahala amin'izany ngamba nafatesany olona raha mivinavina fahitana an'le satria efa tsy fantatra tsony le olona zao tsy na olona nandalo ty zany na atranona treo aloha fa ny hatramin'izay aloha dia olona zanatany teo daholo ohatra hoe ninjera teto raha lahako mihitsy moa le ninjera teto tsy nahana teto dia le anankiray tetiko koa niasa teto amin'ity mpanodrodro teto ty somary mateto tsanga ihany zany izy tato ato satria misy nitsikafina izy zany dia tsy le tsikafina izy dia tsy tazana dia efa mibotsinao zao zany a dia hitanay teo pakatra sarety zay natazana azy teo ny efatra sasany zany nahitanay azy teo a dia ny antsovonera fandripalemana zay ny tompona ndraikitra teny toerana dia efa nandrany fipetratra anzy tonga teny toerana ny mpandrony filaminana sy ireo mpamonjy voana ka nizana razana ary nanao fanadadiana araka ny vinavinan'ny polisy aloha zany ny polisy CTM zay manao constatation teo dia teo amin'ny ray volana latsaka zany indray moa zany vehivavy raha fijery azy eo zao tsy fantatra hoe olona aviaiza izy io na aviaiza fa fijerinay azy teo zany ohatrany hoe nisy namono izy zany dia nalefa teo satria mbola misy hita ihany hoe mangana ny tarehiny voakarany ny orony vavany mahalona tsy fandripalemana izay dia miantso ireo tompona andraikitra ny mponina hitsapasika manjaka hatrany ny maizina ka anisan'ny antony mahatonga an'ireo mpanao ratsy manana roatra raha ny fanazavan'ny mponina teny toerana tsy najiro zany le tanàna nefa feno fahatolona foana eny isan'andro zao nisy havanay zao tery nisy maty teo tamin'ny volana zeny tarina 26 izy dia sy tamin'io vao hita dia tia indray fanondrony eto zany misy fahatolona foana eto amin'ity rano ity hita mitsingevana ohatran'io ihany tsy hainay raha amin'ny alina le misy olona manipa an'le olona maty eto isako ny tsikelikely eto dia misy maty foana eto amin'ity faritra misy anay ity mivarotra fasika dia mivarotra gravy eto dia mandroaka sarety sy omby dia miangavanareo manana maimay lalàna zany zay a mbo anatina akaiky aminay eto mbo anatrika n'ity zavatra mandroanay isany matetika ity zanatany eto tanàna mihitsy zany a tokony doivona mihitsy zany le tsikafina satria raha misy zany ny fahafatesan'le olona avany ambadika avany a dia tsy fantatra na izay eto tanàna ihany manjary maimbo hoe misy maty olona foana to misy olona vaty foana manjary fanarinana ireo faty ny tsikafina eto Pasika ary miaya ho an'ny fianakaviany sy ny asan'ny mponina eny atoerana raha niteraka fitoanan'ny fifamoivoizana fotoana fohy ny tranga teto Pasika io arivo io manodidina ny 9 sy 3 hetsy ny fahavoazana amin'ny vokabary noho ny andiam-balala tamin'ity taona ity simbatra ny amin'ny 50 sy 70 isan-jato ihany koa ny katsaka 17 tapitrisa ny olona ahina hiaran'izany vokatra izany mizara 3 ny fehimpotoana iadina amin'ny valala eto amintsika manomboka izao $7 tapitrisa ny vola ilaina amin'izany ka ny $7 tapitrisa amin'ireo no efa voahangy ny FAO natao androany teny vato ny fanomboana tamin'ny fomba ofisialy ny ady atao amin'ny andiam-balala ao anatin'ny 3 taona sy ny fampisehoana ny fitaovana ilaina amin'izany hatreto aloha 2 tapitrisa hektara no kendrena ho vita ka atao amin'ity taona ity ny 1.5 tapitrisa hektara amin'izany aoka zava mirehetrarehetra tsy sanatry hoe miala ndraiky zay fa ny 2 tapitrisa zay moa filazany 2 miliara 2 lavitrisa ariary dia tsy no tatana ny ministera ny fambolena tsy anjaranay no tatana an'iny fa izay nanome fotsiny hoe zao ny ilanay dia arakaraky ny fahatongavan'ny fanafody na ny fahatongavan'ny fitaovana no nampiasanay azy fa mifanapakevitry ny falakevitry ministra dia nametraka an'izany ny fitantanana zany operatana ministera fitantanam-bola sy ny tafika eo amin'ny lafiny fahasalamana mialava ny andro iainan'ny malagasy manome vahana ny olany tosodray izany araka ny fanambaran'ny mpitsabo manam-pahaizana eto amintsika efa manomboka makatahaka ny vahiny ihany koa isika amin'ny fomba fisakafoanana raha ny fikarohana nataon'izy ireo tsy misy fanafody mahagaga amin'ity resaka lalandrà sy tosodray ity fa ny fandrindrahana ny fisakafoanana sy ny fitaizam-batana no haingana sy azo antoka indrindra mihoatra ny 5 isan-jato ny olon-dehibe mihoatra ny 70 taona dia manana tosodra avo ny fiakaran'ny tosodra izay manimba ny atidoha ny fo ny lalandrà amin'ny tena ary ny vo ny fahasimbahan'ny lalandrà amin'ny atidoha sy ny fahasimbahan'ny fo izay antony voalohany indrindra mahatonga fahafatesana maneran-tany sy eto Madagasikara antony mahatonga izany mialava ny andro iainan'ny malagasy raha 70 taona ny salataona iainan'ny malagasy tamin'ny taona 1790 dia mahatratra 250 taona zany amin'izao fotoana izao ho an'ny lehilahy ary 50 taona ho an'ny vehivavy
mahatonga an'izay araka n'izay nyteneniko taloha dia melava ny andro iainy antsika gasy malagasy noho izany rehefa miavo ny andro iainana dia miakatra ny tosodra satria mienjana ny lalandra karazana fanterana anisan'ny fanterany lalandra ny fiakaran'ny tosodra dia faharoa ny antony mahatonga izy koa manaraka ny tany mandroso ny fomba fisakafotsika ny fomba fietitsika zany hoe lasa mimatavy ny gasy lasa manao ty izy fihinanatsira be loatra ny tsy fampiasam-batana fa fandehana tômôbila hatrany anika tsy mampiasa vatana firy dia miakatra ny tosodra fa mino amin'izany ny vahaolana akaiky indrindra ary mahakasika ny isam-batan'olona mila finiavana manokana sy tosika ara-tsaina izany ho an'ny tsirairay raha ny fanatedinana tao dia ny fihinanana sira no anisany antony mahatonga ny olany tosodra sy ny lalandra manaraka azy ao ny resaka zava-mahatomelana ny toromarika ny manam-pahaizana moa zao dia hoe tokony mandeha tongotra farafahakeliny 30 minitra isan'andro na mandeha tongotra na mitaingina bisikleta na milomano ireo zany no toromarika omen'ny manam-pahaizana amin'izao fotoana izao manarak'izay dia tokony hajanona ny sigara dia ahena ny lanja raha ohatra ka mihoatra ny tokony ho izy ny lanja dia tokony mihena zany ny lanja ny olona tsirairay avy dia eo amin'ny fomba fisakafoanana dia tsy dia mihinana hena matavy loatra satria zany le tavy-kena azo avy amin'ny biby zany ny tena ratsy ho an'ny fiakaran'ny tosodra dia ny legioma sy ny voankazo no tena tokony atao be dia be ao amin'izay sakafo izay sakafoanina isan'andro zay arak'izany ny fifehezan-tena amin'ny andavanandro no fanafody voalohany amin'ny olany tosodra ankoatra ny aretin'ny tosodra izay manaranaka ho an'ny olona maro izany no antony hetsika ataon'ny fikambanan'ny dokotera manam-pahaizana mitsabo manokana mikasika ny aretin'ny lalandra sy ny fo izay mivondrona amin'ny société malgache de cardiologie androany sy rahampitso etsy amin'ny Karl Tornanosy pejy afa kosa indray ny sempoly ny asa goavana nanaovan'ny fanjakana tolobaritra teo amin'ny sehatry ny asa vaventy tamin'ity taona 2024 ity mandrakotra ny 430 faingo 770 ny tolobaritra nataon'ny fanjakana izany mitetina 7 miliara mahery ny total bidiny izany hoe 570,770 ny total bidiny ny asa nataon'ny fanjakana tsy mahazo sehatra nefa ireo orinasa madinika amin'ny sehatry ny asa vaventy eo anivon'ny fanjakana ihany fanadihadina kely arak'izany ny herintsika ny mpandraraha madinika eo amin'ny sehatry ny asa vaventy ahazo tsena amin'ny asa vaventy atolotra fanjakana araka ny hita ao amin'ny tranokala ny ARMP matetika tsy mahavaly ny fipetratakin'ny tolobaritra ny fahaiza-manao teknika na ny fahafahana arabola nanandreo orinasa madinika sy salatsalany ireo orinasa lehibe sy efa mahazo tsena matetika no afaka mivelatra amin'izany ary mahazo tombony zay zany ny ilana n'ilay arrêté koa mba tsy fantsahan'ireo entreprise ko rehefa mandeha le appel d'offre satria rehefa mandeha ny appel d'offre dia mazava azy fa matetika le entreprise efa manana ataontsika hoe lehibe raha zay ny razana azy efa tranainy zany fa manana mety manana no mahazo ny asa foana fa le entreprise kely vao mivelona misy ireo ingénieur vao mivoaka dia manangana ny entreprise tsy tafavoaka mihitsy rehefa manao solution ny ankamaroan'ireo mpanao asa vaventy dia mampiasa orinasa madinika izay tsy manana ny fahafahana mampiofana ireo mpiasa ao aminy isan'ny mahatonga ny vokatra ho ratsy izany indraindray iray amin'ireo ohatra akaiky ny mponina ny fanamboaran-dalana eto amintsika izay matetika verimberina foana eo ihany koa ny tsy fisiana lalana mifehy ireo mpiasa amin'ny orinasa madinika eo amin'ny sehatry ny asa vaventy tranga ilaina fanarenana maiky misy arrêté efa miandriny sonia ny andriamato ministre ny finance sy ny budget zany sisa dia ho catégorisena ny entreprise eto Madagasikara zany hoe misy catégorie anankidimy izy ao dia miaingatra ny amin'ny voalohany indrindra zany le atao hoe manao le asa fikojakojana tsotra na ataontsika hoe entretien de cantonnage zany dia miakatra ambony ihany le izy raha atao hoe mais spécifique koa le asa zany dia miova ny catégorie-n'le olona le entreprise raha ny famoahana ny lalàna io ny vahaolana rataratasy ho an'ny mpandraraha ny fanofanana ny mpiasa kosa no ilaina amin'ny fanatsarana ny vokatra tolotra izy ireo ny niny frazy mankalaza ny 520 taona nitsanganany amin'ity taona ity dia fananofana olona misy 5,790 eo amin'ny sehatry ny asa vaventy miena nefa ny fitaovana sy mety manana amin'izany fanofanana izany ka misy fitraikany ratsy eo amin'ny vokatra tatoato ao amin'ny tranokalan'ny ARMP na ny autorité de régulation des marchés publics no ahitana ireo valon'ny tolobaritra rehetra
tsy voatery anadino ny fisian'ny boky ny tanora raha amrona amin'ny aterineto mampifandray satria singa roa mifameno ireo amin'ny fanabeazana azy ireo izay no tanjon'ny foibe ara-kolotsaina roa eto Antananarivo raha nampafantatra tamin'ny fomba ofisialy ny tranokala culturtec androany tetsy amin'ny FM Analakely boky gazety lahatsoratra ara-tsiansa horonan-tsary sy fanadihadiana ireo no hita ao anatin'ity tranokala ity samy manana ny fomba fijeriny kosa ireo tanora sendranay. Ny tanora sy ny fivoaran'ny teknôlôjia no mifandray amin'ny fandalinana ny fianarana na koa eo amin'ny lafin'ny fialamboly. Mbola mahasarika azy ireo koa anefa ny mamaky boky amin'ny ireny trano boky ireny indrindra amin'ny fotoam-pialatsasatra ary mitomby izy ireo mandritra ny toam-pianarana. Ho an'ireo tanora mpianatra sendranay mandrato fianarana eny amin'ny université samy manana ny heviny izy ireo momba ny tranokala culturtec ity. Tsy mila makaty amin'ny CCAC tsony fa tonga dia consulteko eny fotsiny ny boky rehetrarehetra dia sady eny manam-potoana kokoa. Sady ohatra hoe averina ohatra devoir androany zao ohatra averina hariva dia afaka eny mijery an'ilay izy sur internet. Ovianako an'ilay izy satria ohatra hoe avy any akato zao makaty dia mandany frais fa eny izy 1500 ny connexion eny akato sady moramora kokoa izy any akato ny connexion. Aloha ilay izy tena avantageux be ho an'ny mpianatra satria mi-économie de temps. Nefa koa amin'ny lafiny anankiray hafa somary mampalahelo ihany satria mihevery ilay kolotsaina mamaky boky hafa mihitsy zany ilay fahafinaretana amin'ny famakiana boky dia tsy mahafantatra an'izay intsony ilay aty aoriana zany fa mihevery miandalana. Mampiona ny tontolon'ny internet sy ny boky no tanjony voalohan'ny FM sy ny AFT izay samy tranom-boky manampy ireo mpamaky boky eo amin'ny fandalinana ny fianarana na koa eo amin'ny sehatry ny asa. Ireo loha hevitra hita eo amin'ny tranom-boky ihany no nentina eny anivon'ny interneto tsy manahatra eto ireo tompon'andraikitra raha irona amin'ny tranokala avokoa ireo mpamaky boky. Je pense que nous on voit ça vraiment dans la complémentarité des offres. On voit ça vraiment comme un enrichissement. Et pas du tout dans la logique où, par exemple, la bibliothèque numérique va supprimer la bibliothèque physique. Pour nous, c'est pas du tout d'actualité. On pense que c'est complémentaire et pas concurrentiel. Donc ça fait partie de nos missions. Et quelque part, aujourd'hui, on va compter les gens qui viennent à la médiathèque et on va compter les gens qui viennent sur la plateforme. Et pour nous, notre public, c'est un tout. C'est les gens qui viennent sur la plateforme numérique et c'est les gens qui viennent en présentiel dans la bibliothèque. Mahalona ny fampiroboroboan'ny teknôlôjia dia ireo mpianatra ihany izay mameno tranom-boky no mandanjalanja ny safidiny mba handalinany fianarana. Omaly natao ny fampahafantarana ny culturtec iny. Akatoky ny fidiran'ny mpianatra mitady izay fomba rehetra anaovana fitsitsiana amin'ny teti-bola ny ray aman-dreny satria mavesatra ny fandoavana ireo adidy rehetra manodidina izany ho famahana ny olana hanomboka ny 5 septambra ho avy izao ny Grande Braderie de Madagascar izay iompana manokana amin'ny fidiran'ny mpianatra toy ny mahazatra dia ho hita ao avokoa ireo fitaovana ilaina amin'izao fidiran'ny mpianatra izao ny fitafiana sy ny kojakoja rehetra. Ankoatr'izay sady ho fanajana ny mpitsidika sy ny mpanjifa ho fandraisana andraikitra ho an'ny tontolo iainana ho jerena manokana ny fako ateraky ny arina plastika. Telonjato ny mpandray-anjara amin'ny Grande Braderie ary ny fako sachet plastique baoritra rofiny isaky ny vita édition anankiray dia maro tokoa ary izay fanentanana tao androany hoe mba atokana amin'ny toerana anankiray izy ireny ary mba izahana tao madio zany ny toerana etsenan'ny mpanjifa sady fifanajana ilay izy no fiarovana ny tontolo iainana koa. Eo amin'ny pejin'ny fanatanjahantena kosa indray, fantatra ireo anaran'izy 7 mirahavavy, mpitsara ampovoany sy anjorony eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ho an'ny baolina boribory lalaovin'ny olona 240. Atolotra ny FIFA manana ny tombony lehibe isika eto Madagasikara amin'izany satria dia afaka isafidy malalaka tsara ny FIFA amin'izany ary ireto farany no tompony fanapahan-kevitra farany fanadihadiana. Odety, Dani, Erlala, Joséphine, ireo no mpitsara anjorony, Lucie, Niry, Dominique, ireo kosa no mpitsara ampovoany amin'ny sehatra iraisam-pirenena ho an'ny tovovavy malagasy atolotra ny FIFA amin'izao andro itenenana izao. Miandry ny fanapahan-kevitra ho amin'ny FIFA isika eto Madagasikara amin'ny omety andraisana ny anaran'izy ireo satria dia ireo no finidy tao anatin'ireo 12 mirahavavy nandray anjara tamin'ny fifantenana sy ny fiatrehana, ny fifaninanana sy ny fitsapana ny mpitsara anjorony sy ampovoany eo amin'ny sehatra
iraisam-pirenena ho an'ny baolina boribory lalovina olona raiky amby folany ambony kianja ho an'ny vehivavy izy ity anina tombony lehibe isika amin'izy fito raha vavy ireto ary ny tompony teny farany dia nenenivo ny FIFA izay mandinika sy mijery akaiky ny avy teknika ny reto tovavy malagasy ireto inonona sy atenena fa raha tony eo amin'ny mpitsara ampovoany tony Lucie Siniry izay efa tao anatin'ny sehatra iraisam-pirenena nandritry ny taona maro dia mbola ho voatana ao anatin'izay toerana izay ihany izy. Arbitre international depuis 1996. Les relèves isoran'le tena le référé central zany mbola tsisy surtout les conduites de match manana condition physique ihany le zazakely le tovavy fa le conduite de match sy ny fomba fitondrana le match zany mbola tsy ampy expérience. Toraka izay ihany koa Erlal sy Odette izay anisan'ny mpitsaranjorona nanana ny traikefa lava indrindra ihany koa teo amin'izay fitantanana ny baolina boribory teto Madagasikara izay. Le fitazomana ny toerana ma-arbitre international aloha enjakenjana ihany satria mibetsaka ny te hiditra dia anao tsy maintsy manao izay tazomana ny toeranao dia mila manomana foana zany. Na izany aza nefa dia fahita taratra tao anatin'izay fifatenana sy ny hiatrehan'izy ireo ny fitsapana izay fa dia izy ireo ihany no mbola hitanana izay sehatra iraisam-pirenena izay. Manana solofo dimbony ala isika eto Madagasikara na dia mbola sarotra ara ny fitiliana azy ireo satria dia mbola tsy ampy ny fampiofanana sy ny fiofanana izay atao azy ireo. Eo amin'izay pejy ny fanatanjahanteny izay hatrany ny azony losy la Réunion Mali ireo délégationna malagasy izay hiaro ny vonina i-pirenena amin'ny fananana tsipy kanety be ho an'ny olon-droa miaraka tao ny 20 ka hatramin'ny 4 septambra ho avy izao fanadihadiany miarantsoa. Nanaingo omaly hariva tetsy amin'ny seranam-piaraminidina Ivato ny délégationna malagasy amin'ny taranjatsipy kanety be hiatrika ny Grand Prix de pétanque de la ville Temps Salé andian'ny fahatelo amby folo izay ho tanterahana anaty La Réunion ny faha 20 hatramin'ny faha 4 ny volana septambra ho avy izao. Ekipa roa mandrafitra ity délégation ity, ny ekipa voalohany dia Rafetindrazafindra Sendra Victoria fantatra amin'ny anarana hoe Tota izay efa tsy izy vina maro. Efa intelo nandray anjara tamin'ny fiadiana tompon-daka eran-tany izy ankoatra ny mampanazatra nasionaly azy ankehitriny. Manampy azy fitahiana izay niatrika ny fiadiana tompon-daka eran-tany farany teo an'ny Skady Junior. Ny ekipa faharoa kosa indray dia Rafetindry zareo anivon'ny club Police Taitosy. Anisany ampiavaka ity andiany ity ny fandraisana anjaran'ilay teratany vahiny efa tompon-daka eran-tany eo amin'ny taranjatsipy kanety be ho an'ny olon-droa Dylan Rocher. Na izany ara nefa tsy mikely sorika ny solotenantsika fa maneho ny fahavinonany hatrany ary mampanantena vokatra tsara. Ankoatra ny Madagasikara dia firenena 4 no andray anjara amin'ity fifaninanam-pirenena ity dia i Frantsa, Mayotte, Maurice ary La Réunion izay mpapetrano. Tsy mbola mahazaka mpanakanto malaza eo amin'ny sehatry ny drazana ivelany ny festival Madagasikara ireo mpanakanto tena vonona sy te hanampy hatreto no tonga eto amintsika nizary izay fahaizany sy ny kanto ataony amin'ny mpijery sy ny mpitendry malagasy tonga amin'ny andiany faha 4 ny hetsika iraisam-pirenena Madagasikara izay ho tanterahana ny 1 hatramin'ny 12 septambra ho avy izao isatrany ny fanomezana sehatra ireo tanora vao misandratra sy ny fanamafisana ny fahaizan'izy ireo amin'ny alalan'ny tremplin Madagasikara tsapa famovelatra amin'ny karazana mozika samihafa ny festival Madagasikara tamin'ity andiany faha 4 ity noho ny fisian'ny mpanakanto fahiny avy any Indonezia sy ny maro hafa 50 mahery ny mpitendry malagasy andray anjara 420 kosa ny tarika vahiny. Mofo tsy tena atao hoe festival angeza be tahaka ny any États-Unis na ny any Afrique du Sud na ny Europe fa manana maha izy azy tsika na dia hoe ny ety manana zany azo atao hoe eo ihany. Ka noho izany dia miresaka amin'ireo artista malaza manam-pahaizana be amin'ny mikasika ny jazz fa izay tena hoe te hanampy ny festival sy ny liana amin'ny fakahitana amin'ny mponina malagasy zany dia sy miara mitendry amin'ny malagasy zay ny indrindrindrindra zany. Zay zany ny anisan'ny dikan'izany raha ohatra hoe artista makalafo be izay any ivelany tsy possible mihitsy no anay manao izay. Andray izany hetsika izany avokoa ny any Ambositra Fianarantsoa Antsiranana Antsirabe Taolagnaro sy ireo toerana maro samihafa eto Antananarivo. Dia iny ihany koa no entina mamarana iny fampahalalam-baovao iny tomboky lasy tomboky vavy. Isaora ianao naraka izany hatramin'ny farany mamefotoanao indray raha ampitso tahaka izao veloma tompoko.